faly miarabana ny atokantrano manaraka ny météo ny anomboana anazy ny any ranomasina aoriny fandalovana rindraona avy any atsimo andrefaninosy any dia misy indray ny alondrano izay somary matanjatanjaka amin'ny andron'ny alakamisy satria dia mety mahatratra any amin'ny 3 ka hatramin'ny 4 metatra ny avonionja ao anatin'izay koa ampitandremina sahady zany ireo mpampiasa ranomasina ary anaraka ihany koa ny toromarika omeny manam-pahefana mahakasika an'izay fampitandremana avona alondrano izay koa ny antanety kosa indray dia iverina mazavana indray aloha ny orana tandrivondraona izay mety arahikotroka ho any avoantany izay mitatra tsikelikely makany amin'ny tapany avaratra atsinanany anosy izay ny maripana dia isy vidinana ihany koa ny maripana ambony indrindra amin'ny morontsiraka sy ny any amin'ny tapany atsimony anosy ny ety amin'ny avoantany ato anatin'ny 3 andro ho avy toy izao ny toetrandrontsika roan'ny rapiso vao maraina dia mandraondraona ny andro ny faritra atsimo atsinanana sy ny any amin'ny faritra anosy mitorak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny amelaka zany mety arahina orana izay ho an'ny faritra savasy analanjorofo ny ambiny kosa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny raha ny apiso tolakandro dia misy ny orana tandrivondraona mety arahikotroka ho an'ny faritry ny betsiboka sy ny faritry ny bongolava itasy vakinakaratra moronmania mahatsiatra ambony iorombe midatra any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana sy ny faritra anosy izay ary mahazo izay ihany koa ny any amin'ny faritry melaka ho ny analamanga dia mandraondraona ny andro ny tolakandro fa ny ariva kosa dia mety isy ny tandrivondraona tsitokotoko ho an'ny faritra analamanga manokana ny ambiny kosa dia maina tanteraka aloha zany ny andro raha ny maripana vavinavina amin'izay rapiso izay ny tapany atsimony nosy ny ambany indrindra dia manodididina ny 1 ka hatramin'ny 4 degré celsius raha ny ambony indrindra kosa dia 7 ka hatramin'ny 9 degré celsius raha ny ao an'ny avoantany kosa indray mahatratratra any amin'ny 3 degré hitany amin'ny faritry vakinakaratra ary ny any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana dia misy mahatratratra any amin'ny 7 degré celsius fa ny faritra ny sofia raha ny androny alakamisy kosa indray dia misy ny orana tandrivondraona saika amina faritra maro ny tapakandro ariva mahazo an'izay ny avoantany faritry betsiboka bongolava vakinakaratra nalamanga ny faritry tasy mahatsiatra ambony ary monomania mitatra hatrany amin'ny morontsiraka atsinanany nosy izay sy ny any amin'ny tapany avaratry ny nosy iray manontolo iny zany ny maripana vavinavina amin'izay androny alakamisy izay dia midina hatrany aloha zany izay maripana ambony indrindra izay raha ny any amin'ny tapany atsimony nosy torak'izay koa ny maripana ambany indrindra midina 6 degré ny maripana vavinavina any amin'ny faritry ny atsimo andrefana ho any avoantany ihany koa dia atsapana fidinana izay maripana ambony indrindra izay aloha zany ho an'ny androny alakamisy izay midina hatrany amin'ny 9 ka hatramin'ny 20 ho any avoantany ary ny any amin'ny tapany avaratra andrefany nosy dia misy fidinana hatrany koa ny maripana amin'ny ankapobeny satria dia 13 degré celsius ny maripana vavinavina amin'izay androny alakamisy izay hatrany ho an'ny androny zoma dia mbola misy hatrany rotsakorana ho an'ny ilany atsinanany nosy iray manontolo izay mety arahina kotroka hatrany moa zany ny orana ao anatin'izay indrindra ny tapakandro ariva ary ny morontsiraka andrefany nosy kosa indray no mijanona maina hatrany zany ny andro raha ny maripana vavinavina amin'izay androny azoma izay raha ny any amin'ny tapany atsimo atsinanana aloha zany dia midina hatrany aloha izay maripana ambony indrindra izay satria dia midina hatrany amin'ny 15 degré fa ny any amin'ny ilany atsimo andrefana kosa no miakatra tsikelikely indray ny maripana ho any avoantany manokana tsy dia misy fiovana firy ary ny maripana mafana indrindra ambony indrindra vavinavina amin'izay androny azoma izay eto Madagasikara dia hitany amin'ny faritry ny betsiboka izay mahatratratra any amin'ny 13 degré celsius ny maripana ao anatin'izay faranantsika amin'ny tany falotondrivotra ny fandarana nahitana fiatsarana ny tany falotondrivotra izay raha teto Antananarivo tamin'ny fiatomboan'ny herinandro ity taoriny filatsahany rotsakorana tamin'ny faraparan'ny herinandro teo zany saika manodidina ny fetrany eo mesa avokoa ny refy rehetra voaray ary raha ny mbola ho tohiny zany hoe ny mandrafitry ny toetrandrontsika zany dia vinavinaina hijanona ao antonony izay tany falotondrivotra izay eto Antananarivo renivohitra izay ny meteo antsika tamin'ity androany ity ary raha pisy indray fotoana manaraka veloma tompoko.